Falmeravantsika rehetra zay tonga eto amin'ity andron'io itya manona fedanany tompo amintsika rehetra ary eo ihany koa ireo mpanaraka amin'ny alalan'ny tambazotra isan-karazany izany. Dia falindray fampizara aminao anio an'izay apetraka ny tompo dia mino fa hiasany anatinao izy ary amangy anao. Amenna. Taontsika makisotra masina androany izay afahantsika mifampizara. Jaona toko 5:10 Jaona toko 5:10 dia ny 7 ihany no vakentsika. Jaona 5:10 7. Toy izao vaky ny teny aminaran'i Jesosy: efa madio rahateo ianareo no ny teniko izay nolazaiko taminareo. Ary ny Efesiana toko 5 Efesiana toko 5:20 ihany no ovakentsika amin'ny anaran'i Jesosy mba hamasina azy amin'ny anadiovany azy amin'ny rano fanasana amin'ny teny. Amenna. Mazava ho azy ao anatin'ireo vaky teny anankiroa ireo dia nao fa misy teny anankiroa miverina dia fanadiovana na manadio ary faharoa dia ny teny. Nisy fotoana efa ela nandinika zavatra anankiray hoe fomba fitenin'ny olona zao tontolo zao dia milaza hoe ny fivavahana dia fanadiovana fanasana atidoha, lavage de cerveau ny fivavahana. Dia makary ianao dia atao lavage indray, atao lavage. Dia ny sary lizy moa zany sary ratsy ny dika hoe lavage de cerveau eo anivou zao tontolo zao hoe forsena ampidirina any anatin'ny sainao ty karazany zavatra rehetrarehetra izay foroporonina rehetra ity bibilava amin'ny teny ohatrohatr'izany zany fomba fijery zao tontolo zao anio zavatra inotsika io, zavatra tantara tsipotsiponina kely atambatambatra eny ohatrany dadabe Noely sy ohatrany tsy fantatro dia reny raisidraisina. Dia ozy izy zao tontolo zao miresaka hoe le fivavahana nge lavage de cerveau le fivavahana ny fanasana atidoha dia ozy ako namaly tany an-tsaiko fa za moa tsy dia tia miady hevitra loatra manolona fa rehefa mahita andre zavatra iny ary amin'ny ankapobeny ny vazany mpampiasa an'izay zavatra izay ozy milaza hoe tena lavage de cerveau mihitsy ny fivavahana, fanadiovana atidoha. Fa zao koa nefa fandeha le izy ny zavatra misy rehetra eto amin'izao tontolo zao na inona izy na inona dia lavage de cerveau daholo hatramin'ny voakely tsika dia nampianarina hoe ity mainty ary ity fotsy. Lavage de cerveau nge zany izy ny tenenao fa mainty tokoa io, ary izy ny tenenao fa fotsy tokoa io. Fa nisy olombelona nanao lavage de cerveau anao namerimberina foana aminao isaky ny mihetsika rehefa mbola zazakely zazaka amin'ny teny hoe te mavomavo dia misy olombelona manitsy azy manao lavage hoe tsy mavomavo io fa maintimainty. Dia mahita hafa indray izy mitovy amin'ny any ty maintsomaintso tsy maintso io fa mainty zay natao hoe lavage. Le olona mandeha amin'ny lalana anankiray dia ianao miezaka manisika ao anatin'ny atidohany ao hoe tsy izay noho izy fa izao. Ka zavatra rehetrarehetra zay misy iainantsika eto ambony tany raha misy miteny anao an'izany fivavahana nge lavage de cerveau ohatra lavage de cerveau daholo. Na hiteny ary ianao voanjobory ny lokanay lavage de cerveau na izanao an'izany fa tsy hainao hatrany kibondreninao zany hoe voanjobory ny anaran'io fa nisy olombelona nanizingizina taminao fa voanjobory ny anaran'io fa tsy karoty. Ka na hiteny ary ianao hoe karoty ny tiako anaran'io dia izao tontolo zao sy ny olona rehetra manodidina anao rehetra dia anao lavage anao ary teny aminao sy ome aminao fa voanjobory fenao tsy maninina.
dia takizay ihany koa le tontolo ara-pivavahana lay zavatra rehetra zay manodidina antsika zany na inona endrika na inona endrika dia ny tena famarinana dia lavage de cerveau daholo fanasana atidoha daholo dia io zay ako rehefa mieritreritra ihany zany eo anatin'izy hoe le izy any zava-misy rehetrarehetra eto anivo zao tontolo zao dia tsy misy afa-tsy fanasana tontolo tsy misy afa-tsy lavage de cerveau fa ny any safidindra olombelona dia zao inona le savony anasako an'le cerveau ako inona le savony anasako an'le cerveau ako le izy zany inona ataonao dia tsy maintsy lavena ny cerveau anao manomboka anao teraka mandra-pahafatinao ny any safidinao dia inona ny savony ho ampiasaiko savony nosa savony le am'izao ohatrany tsisy re savony mainty be reny tsony le fanasana loha reny boribory savony gasy ohatrany tsisy tsony reny sa savony manitra sa savon de Marseille sa savon de ina sa savon de ina fa ny zavatra mazava sa zavatra mipetraka raha mbola te homponiny eto ambonin'ny tany ianao dia tsy maintsy lavena ny cerveau anao anjaranao zany dia misafidy hoe aiza le fandeha an'le izy dia ohatran'izay amin'izay dia manomboka mandinika amin'izay aho hoe ao anatin'ity tontolo fanompoana ity mifandraika amin'izay resaka izay mihitsy dia hozy izy Jesosy milaza amin'izay hoe efa madio raha teo ianareo no ny amin'ny tenikeo izay ambarako aminareo zany hoe le izy misy zavatra mipetraka ao anatin'ny olombelona anankiray hozy izy ny fomba filazan'i Paoly ny amin'ny Galatiana 4:7 izy manambara an'izay hoe fontsika mbola zaza hozy izy dia notezaina tamin'ny abdipenara zao tontolo zao dia hozy tsika ny resaka hoe natao hoe abdipenara zao tontolo zao dia re karazana principe rehetrarehetra reo karazana fahendren'olombelona rehetra zay nafafy tany anatin'ny saitsika tany zay nampianarina atsika misy amin'izy ireny tsara dia misy amin'izy ireny ratsy misy amin'izy ireny tena nanangana ary na olombanina atsika na olombanina tsiraray avy tamin'ny fampianarana nomeny ray aman-dreny fa misy amin'izy ireny ihany koa tena nanimba amin'ny fotoana isika mandray ny famonjen'i Jesosy amin'ny fotoana isika miditra ao amin'ny tontolo fanompoana ao amin'ny fiainam-baovao miaraka amin'ny Kristy dia lavitsika zany hoe nisy vanim-potoana tao anatin'ny fiainantsika zany no laveny zao tontolo zao no sasany zao tontolo zao tamin'ny alalan'ny abdipenarana dia hozy izy Paoly resaka ny boky Romanina 2:12 any hoe aza manaraka ny fanao zao tontolo zao fa miova amin'izay amin'ny fanavaozana ny saina avaiza le fanavaozana ny saina avy amin'ny lavage ny tenin'Andriamanitra indray amena zao tontolo zao zany zavatra mila fantatra io zany dia zao lay lavage lay endrika fanadiovana rehetra dia fomba ray ihany no matateraka azy amin'ny alalan'inony teny daholo matateraka azy ny ray aman-dreny no miteny dia misy zavatra tonga ny anatin'ny zanaka dia lavezy ao anatiny ao araka le niteneniko anao zao hoe tao anatin'ny sainy le zaza dia izy tsy mahalala koa re inona ny dikany mavo fa mavo io aminy dia avy misy olombelona manasa ny atidohany dia milaza aminy fa mainty io zany hoe fafana lay programa milaza hoe mavo io atao anatin'ny saiko dia ampidirina amin'ny programa vaovao milaza hoe mainty io fa tsy mavo tonga indray ny anankiray dia miteny izy tsara ity dia ty ratsy dia ozy izy lay olona mpampianatra hoe tsia ito natao hoe ratsy ary ty kosa natao hoe tsara lavage indray zay fafana le programa tao anaty dia ampidirana vaovao dia iny vaovao iny ndraisiny rehefa ao amin'ny Kristy isika misy zavatra be dia be mipetraka any anatintsika any misy teny be dia be mipetraka ary mandra-pialantsika eto amin'ity zao tontolo zao ity dia misy karazana teny be dia be izay orenesi ny sofintsika satria tsika tsy afaka miala amin'izao tontolo zao satria tsika tsy afaka miala amin'ny fifaneraserana amin'izao tontolo zao misy zavatra teneniny zao tontolo zao misy zavatra ambarany zao tontolo zao ny sasany tao marina ny sasany tao mety ny sasany tao mafinaritra ny sasany tao mampahomby fa Jesosy mampianatra atsika fa ny zavatra tiany hiainatsika sy ny zavatra tiany ho tsapatsika dia ny teniny no tiany anadiovana atsika misy programa tafapetraka tao anatinao tao tamin'ny alalan'ny zavatra zay nyainanao tany afara tany aloha ohatra zany zao ohatra hoe somary matromatroka ny hoditrao toy zany za ratsy tare
za maintimainty za ohatran'izao dia inona ny ataon'i Jesosy tonga izy miaraka amin'ny teniny anadio anao. Inona ny teniny izay manadio anao? Amin'ny Kristy Jesosy. Dia tsy misy intsony andevo, barbarianina, skitianina, fa iray ihany izy rehetrarehetra. Raha misy olona amin'ny Kristy dia olona vaovao izy. Izany programa vaovao izay tiany Kristy hipetraka ao anatin'ny olony. Zao tontolo izao nametraka, nisy ny fanahiniana, nisy ny tsy fanahiniana, nisy tamin'ny fahalalana, nisy tamin'ny tsy fahalalana. Ianao manana fahalalana mipetraka tao anatinao, fa rehefa nianatra ianao tany am-pianarana ka isaky mihetsika ianao 8/20 foana amin'ny matematika anao, dia donto ny ianaranao zay. Tsy mahay ninina ianao ny dikan'izay. Rehefa tsy afaka foana ianao fa midobla foana isaky mihetsika, tsy mahay ninina ianao ny dikan'izay. Zay lay tenan'izao tontolo izao. Sa tsy teny nahafantarantsika an'izany? Olona miteny nge nahalalantsika an'izany. Misy mpampianatra miteny atsika an'izany anie. Hoe ianao tsy mahay ninina, ampiakarina ray aman-dreninao, ty zanakareo ty tena lozany be lalao. Zany rehetrarehetra zany programa tafiditra daholo izay tsy ampoiziny. Ary sika ray aman-dreny mila mianatra tsara mihitsy ary mila mitandrina tsara amin'ny vava izay aloka atsika. Amenna. Fa raha misy olombelona mpanoritra programa ny anatin'ny saina zanany dia tsika ray aman-dreny. Ary tafapetraka ny anatin'ny fisaina zanakitsika any karazana teny rehetrarehetra tsy ampoizinao io sy tsy eritreretinao. Misy karazana teny tsara izay voavola ny anatin'ny saina zanakao izay tsy nampoizinao. Ary misy karazana teny ratsy ihany koa tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra izay voavola ny anatin'ny saina zanakao tsy ampoizinao. Zay mahatonga azy resaka hoe mila mitandrina isika. Misy zavatra voafafy tao anatintsika dia inona nataon'i Jesosy? Namafy an'ilay zavatra, ilay programa rehetra. Zay mahatonga hoe raha misy olona amin'ny Kristy, olona vaovao izy satria manina fafan'i Jesosy ary tianao apetraka ny programa ny vaovao. Dia tsy na fa ny teniny, dia tsy na fa ny fanambarany. Dia hozy izy ny apôstôly Paoly miresaka amin'ny Kolosiana 3:2 aoka ny tenin'i Kristy no hitoetra betsaka ao anatinareo amin'ny fahendrena rehetrarehetra, fa efa maty ianareo ary fiainanareo miara-miafina amin'ny Kristy ao amin'Andriamanitra. Amen. Raha mbola velinaina eto amin'izao tontolo izao isika, misy karazana teny be dia be izay ho afafin'izao tontolo izao. Izay mahatonga antsika mila mitandrina ny zanak'Andriamanitra. Amen. Mitandremy ianao ny amin'ny zavatra ny information raisinao. Mitandremy ianao ny amin'ny olona enonao, tsy avinavonanao ny olona, fa misy karazany zavatra tsy raisiny. Enona fotsiny dia ay, ok, aza miady hevitra kory. Amen. Fa raha miady hevitra ianao nefa tsy ampibala ny basinao, vilivily eo ny sainao rehefa avy eo, raha tratrany eo. Fa tsy ilaina kory miady hevitra indraindray. Fa hozy izy ny tenin'i Jesosy Kristy ny teniko no manadio anareo. Tonga izao tontolo izao dia izy manadio anao. Fitiavana mandrakizay ny tiavako anao. Izao tontolo izao mamafy eo aminay, tsisy olona tia mihitsy. Izao ny atao hoe tsisy piti. Dia ohatr'izao ny atao hoe be piti. Nefa zareo ilay milaza fa be piti ihany no mamono tena rehefa avy eo. Tsy mazava mihitsy fa angatsy ilay be piti. Ahoana ary izany resaka izany? Matsiaro ninirany Claude François iny foana mira, je suis mal aimé, nefa ty vehivavy rehetra ty mitangirika azy daholy. Manaraka azy daholy fa navoaka ny hira avy eo je suis mal aimé ozy izy. Dia maty foana teny fotsiny rehefa avy eo. Satria ianao zanak'Andriamanitra, ny mahazanak'Andriamanitra antsika dia sika voadio amin'ny tenin'Andriamanitra. Azonao zany? Ny mahazanak'Andriamanitra antsika dia ilay programa ny Jesosy nosoratany tao anatitsika. Tamin'izay mbola nianatra dia misy natao hoe misy circuit électronique zany zavatra nianaranay fahiny. Dia circuit électronique io misy natao hoe EPROM, electronically programmable ROM. Dia izy io ohatran'ny hoe circuit zany dia apetraka ao anatin'io circuit kely io zay zavatra tianao ampanovina an'ilay système ray manontolo. Dia io zavatra io circuit vidiny eny an-tsena izy io. Dia rehefa vidiny eny an-tsena izy io dia vierge, tsisy ninona ao anatiny zany. Na azonao vidina ihany koa dia fafanany ao anatiny. Dia apetaka ao ilay izy dia rehefa apetaka ao ilay izy, ohatran'ireny hoe amin'izao fotoana izao zany ahitantsika anazy ohatran'ireny application anatina telefônina reny. Fa tamin'izany ilay circuit physique. Dia ampidirina ao izay zavatra ilainao.
dia ohatra zany zao hoe za tena amboatra circuit anankiray manao kajikajy manao algorithme moa zany filazana azy hoe aiza no plus court chemin, zany hoe lalana akaiky indrindra raha andehandeha eto Antananarivo. Dia ampidirinao ao fotsiny hoe eto ny départ koa avy any Andoharanofotsy koa andeha ho any Ambohimangakely aiza avy lalana sasisa dia le circuit ny mamoaka an'ilay izy. Tamin'ny fotoantsika nandray ny famonjeny Jesosy Kristy dia misy zavatra be dia be tafapetraka ao anatintsika ao. Dia amin'ny fotoantsika rehefa mividiny Jesosy amin'izay tahaka ilay circuit izay vidiny ilay olona dia tokony ilay mpividy amin'izay no manoratra izay tiany soratana ao anatiny ao. Amen. Fa tsy ilay olon-kafa intsony. Fa intsika nanana ny fiainantsika dia nisy soratra hafa be da be voasoratra ao. Misy negativa, misy pozitiva, misy tsara, misy ratsy. Fa fotoana zasenao any Kristy, avelao izy ny anoratra ao anaty fonao. Avelao izy anoratra ny teniny any anatin'ny sainao. Avelao ny fahamarinan'ny Kristy no marina ao anao, fa tsy izay fahamarinana zao tontolo zao intsony. Amen. Tsy izay fomba fijeriny zao tontolo zao intsony. Raha manana fomba fijeriny zao tontolo zao, ny atao hoe fiainana tsara. Ianao mila manana fomba fijeriny Kristy amin'ny atao hoe fiainana tsara. Ina natao hoe manana fiainana tsara amin'ny Jesosy Kristy izay manana ny zanaka ihany manana ny fiainana. Izay tsy manana ny zanaka tsy manana ny fiainana. Nahoana filazan'izao tontolo zao, izay ilay teneniko anao hoe lay teny avoaka an'izao tontolo zao. Lay fomba fijery, lay zavatra nampianarina antsika taloha. Ny fianarana ny lova tsara indrindra. Fa za milaza aminao amin'ny Kristy Jesosy fiainana mandrakizay lova tsara indrindra avatantsika. Na nianatra ianao na tsy nianatra tsy zany ny zava-dehibe fa ina voasoratra ao anatinao ao. Amen. Ny fomba fijery zao tontolo zao, za tsy manaratsy ny fianarana. Tsy miteny hoe tsy ilaina ny fianarana, fa tsy zany mamaritra ny inona ho an'ny zanak'Andriamanitra. Fa ny mamaritra ho an'ny zanak'Andriamanitra dia zao inona nosoratan'i Kristy tao anatiny tao. Nodiovan'i Kristy tamin'ny rano fanadiovana ny teny ve io olona io. Fa araka ny lazaiko anao be dia be ny olona nge mianatra. Tamin'ny herintaona izay nakany Mahajanga dia mitantara ilay vazatompon'ilay hotely mipetrahanay. Ny zanako izy zana-bazaha manana professora, doctorat, agrégé, fa elle se tourne les pouces. Zany hoe vita fianarana 12 taona tao aoriana amin'ny baka, tsy hay raha mbola nisy ny double teo ampovoany na nisy 10 filière kely tany alohandohany tany, fa vita fianarana 12 taona, elle se tourne les pouces. Satria maninona tsy marina tanteraka ilay fomba fijery zao tontolo zao. Fianarana ny lova tsara indrindra tsara zany. Fa na tsy manana an'izany ary ianao, azaorina amin'izany ny sainao e. Amen. Raha mahay matematika sy fizika ianao tsara zany. Fa tsy zany koa ny reharehantsika e. Amen. Ary raha tsy mahay an'izany ianao, aza malahelo ny fonareo. Fa za manamboatra fitoerana ho anareo ary any amin'izay toerako misy anareo ihany koa. Zany nge mivaovao tsara ho antsika e. Ary zany ny teny izay tiany Jesosy Kristy soratana ao anatsika. Fa tsy olona malahelo fiainana. Olona mahatsiaritsiary ny azo raha verina ny fiainako dia ato sy ato avy ny ovaiko. Ny raha verina ny fiainako ohatry niny ihany ny anaovako azy. Satria za mahita fa tsara nanaovan'ny tompo fiainako. Na dia nahita olana maro ary tsara nanaovan'ny tompo fiainako. Mety nanaovan'ny tompo fiainako. Satria ampiasaina ao an'ny fiangonany, zany zava-dehibe. Ary tsy manana inona ampitsiritina azy zao tontolo zao. Dia tsy manana inona ampitsiritina na iza. Na eo anivo fanompoana reke misy programa be dia be afafon'ny olona takizany. Natao hoe pastera mahomby. Dia pastera ajain'ny olona rehetra. Pastera mitaingina 4-4. Pastera tao anatin'ny 10 taona navita zanam-piangonana 520 dia reny fiangonana amin'ny mitondra olona 500 mahomby tsara izy zay. Zay tsy tafiditra ao anatin'izay parametra zay, malahelohelo daholo. Miandry ny anjarany daholo. Matokony tompo e, maharitra e, sao e, mbola ampidim-pianarana zao tontolo zao daholo zany. Tsy tenin'ny Kristy zany. Ny tenin'ny Kristy dia manambara tsotra be, izy ny safidiny tsirairay avy, ary izy nampianatra ny tsirairay avy, ary izy nanangana ny tsirairay avy, izy nanendry an'ireo tsirairay avy ireo arak'izay itiavany azy. Zany natao hoe tenin'ny Kristy.
rehefa azonao zay zavatra dia sambatra fonao satria mba mpiara-miasa ao aminy ianao na dia afamonjena olona ray monja ary na dia afananganana olona ray monja ary na dia amin'ny fampaherezana olona ray monja ary dia faly ao fonao zay natao hoe voadio ny tenin'Andriamanitra ny fo fa rehefa tsy ny tenin'Andriamanitra manadio ny fonao dia ny tenin'izao tontolo izao rehetrarehetra zay tsisy izy. Andriamanitra sary-piaro amintsika tahaka le prom lazaiko anao teo raha za vidy an'iny kosa dia olo-kafa ny andehanao programmation anatiny tsy mety zany. Zany mividy azy zany mametraka amin'ny programma ilaiko sy tiako zay apetraka ao anatiny io. Fa raha olo-kafa mametraka programma ilainy no apetrany ao fa tsy la ilaiko. Zany ve dia ety dia tahaka an'izay ihany koa ny tontolo fanompona. Novidian'i Kristy tamin'ny rano isika. Tsy tiany mihitsy ary zany ny fahasari-piaron'Andriamanitra amin'izao fotoana iainantsika izao tsy fahasari-piaro tsony aza manompo Andriamanitra hafa sy ny sisa fa ilay olona karazan'olona manoratra zavatra ny anatin'ny saintsika mihitsiny. Zany ny mahasari-piaro an'Andriamanitra ankehitriny, zany no nividy anao tamin'ny rako. Maninona ny dadabe sy bebe no anoratra izay tiany soratany aminao, maninona ny patron manoratra izay tiany, dia iny foana ny raketinao am-po, dia iny teny maratra mandratra iny mitsakotsakoana lava. Androantsika rehefa hivavaka fitsory daholo ny teny voasoratra hafa rehetra tany natao fonao tany. Zay natao hoe atolotra ho an'i Jesosy ho fo raha tianao zay resaka izay fomba fiteny zay hoe atolotra ho an'i Jesosy ho fo dia nydika zay atoloro ho azy mba anoratany ho sasany amin'ny teniny. Amena. Dia ho fantatra ny sitrapon'Andriamanitra dia isy zavatra hiovany anatinao any. Fa tsy karazana zavatra maro tsisy dika, tsisy fotony rehetra izao no mipetraka ny anatsika any. Araka ilay resako teo hoe fianarana ny lova tsara indrindra ka ianao rehefa 5-7 taona ko mbola zany any ve no tazomy izay tsy vita aloha dia tsy vita. Olona efa tokony hitaiza zafokely sasa mbola lozana mianatra makany akatso mbola miandry agrégation, miandry DEA, miandry an'izao, manao an'izao, miady varotra bourse. Ny le ankizy kely 25 ans, 23 ans miady varotra bourse ny normal le. Fa raha olona efa fotsy volo mbola miady varotra bourse ihany tena décalage horaire be tsisy ohatr'izany. Tratra ny zavatra soratany izao tontolo izao. Za fa nahita zavatra ohatran'izany olona mpanompon'Andriamanitra dia mitantara eo izy amin'ny efa manana orinasa. Izy amin'ny directeurna centre anankiray ny vola amin'io miroborobo dia ozy izy soratany za zao mbola mianatra fa ny namako rehetra manana doctorat daholo fa za reriny tsy mba manana. Ozy hoe tsy fantatro na tsy mitovy fatakaratsika fa tsy mitovy aminao zany mihitsy ahako. Tsy ola namiko mihitsy ny tsy fananako diplôma sy za aloha manana fa tsy ola namiko zany. Le izy ary mbola karoana be mety tontolo andro ikariko azy zay vao hita hoe lasa izy ary nasiana azy. Fa tsy olana amiko zany zavatra zany, tsy problema zany. Satria tsy zany ny zavatra napetraka Kristy ao anatiko. Tsy zany ny valeurako io mason'i Kristy, ary tsy zany ny valeur atsika eto anivon'izao tontolo izao. Tsy ny akanjo anaovantsika, tsy ny kirarontsika, tsy ny fananantsika, tsy ny diplômantsika, tsy vola miditra ao amintsika. Fa Jesosy velona ao anatintsika. Tenin'Andriamanitra ny soratana ao am-pontsika, zany ny zava-dehibe amintsika. Ary zany ny mahasari-piaro an'Andriamanitra amintsika. Aoka ny tenin'i Kristy no hitoetra. Dia aoka tsika velao ny tenanao voasasany tenin'i Kristy. Raha misy tsiampy aminao, raha misy zavatra tokony hoe henonao foana ny tsy fahampiny. Averiko. Raha misy zavatra tokony ho henonao foana ny tsy fahampiny. Tokony hampanonanao foana. Tokony hampangetaetanao foana. Dia ninona? Ny tenin'i Kristy. Tsy moa nambarany Mateo 5:5 sambatra ny nona sy mangetaeta fahamarinana fa izy no fokisana. Zay ny zavatra ho antsika raha lasenabavy. Tsisy zavatra hafa tokony hitoetra ny anatsika. Zavatra hafa fomba fisainana rehetra, ny pensée rehetrarehetra tokony voadio ny tenin'i Kristy daholo. Tahaka ny reto mpianatra reto madio raha teo nareo ny amin'ny teniko izay nambarako taminareo. Dia mba amonjeny anazy averintsika faran'ilay Efesiana 5:5 mba hamasina azy amin'ny anadiovany azy amin'ny rano fanasana amin'ny teny. Aoka ny tenin'i Kristy anadio antsika isan'andro. Amen. Mba hitsangantsika hivavaka ankehitriny dia
namoka iresaka amin'ny tompo to anatin'izay afatra fohifohy zay tsy voatery lava foana ny afatra fa ny tompo manana an'izay tiany ambara dia rehefa voambarana izay tiany dia izay zava-dehibe amintsika samy mivavaka ankehitriny samy miresaka androany valeranao tsy eo amin'izao tontolo izao valeranao tsy vola valeranao tsy hareny valeranao tsy zanaka valeranao tsy éducation valeranao tsy sinitsinina tahaka izany fa valeranao teo amin'ny Kristy araka ny tenin'ny Kristy ny ameno anao fotoana rehetrarehetra. Raha maniry ary mavaka aminay ianao dia tongava ary isaky ny alahady amin'ny 7 ora sasany, ny talata amin'ny 12 ora sasany, ny alarobia amin'ny 12 ora, eny Antsahamanitra 100 metatra ambany fijerena fety, trano Gribege amin'ny ankavian-dalana. Tongava soa tompoko.